Hiresaka mikasika ny lalao afrikanina andiany faha-11 izay tanterahana atsy Congo Brazzaville kosa indray isika manomboka eto. 20 mahery kely eo no isan'ny atleta hiatrika izany faninanana izany. Noho ny hoenti-manana dia nahena ny isan'ny atleta. Arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ity mikasika izay sy ireo lisitry ny atleta hiatrika izany lalao afrikanina izany. Voatery nahena ny isan'ny delegasiona hiatrika ny lalao afrikanina izay hatao atsy Congo Brazzaville. Raha niisa 91 ny delegasiona tany am-boalohany dia nahena ho 35 sisa no hiainga. Araka ny fanazavana azo dia ny hoenti-manana no tsy ampy no antony nanenana io isan'ny delegasiona io. Vokatr'izay dia sahiran-kevitra ireo teknisianina eo anivon'ny federasiona voakasik'ity lalao ity amin'ny fisafidianana ireo atleta izay handeha. Taranja sivy no andraisantsika anjara, taranja fototra atletisma, haltérophilie, handisport, judo, tennis, karate, taekwondo, tsipy kanetibe, tolona. Hanomboka ny 4 ka hatramin'ny 19 septambra 2015 izao ity andiany faha-11 amin'ny lalao afrikanina ity. Mipetraka ny fanontaniana ankehitriny, mbola ho fandraisana anjara fotsiny ve izany ny antsika Malagasy sa hikatsaka medaly volamena? Kely ny herijika ho an'i Madagasikara eo amin'ny fahazoana medaly volamena raha ho an'ity lalao afrikanina ity noho ny fahavitsian'ny atleta hiatrika izany. Ireto avy ireo atleta nosafidian'ireo teknisianina isaky ny federasiona voakasiky ny lalao. Ho an'ny taranja fototra atletisma dia Embony Elodie sy Razanamalala Olga. Ho an'ny taranja fibatana fonjam-by, Andriantsitohaina Eric Manana sy Andriantsitohaina Alain Tojinirina. Ho an'ny handisport dia Raherinandrasana Revelino. Taranja judo dia Andriatiana Brenda sy Nomenjanahary Damila. Taranja tennis ahitana mpikatroka efatra, Rakotondramanga Antso, Rakotohasy Jean Jacques, Razafimahatratra Zara, Rasolomalala Niriantsa. Taranja karate dia vavy tokana kosa Razafindrakoto Miora. Eo amin'ny taranja taekwondo, Rasolofo Andriamahery Loïc sy Rakotondrasoa Fanjanirina. Ary eo amin'ny taranja tsipy kanetibe dia ahitana an'i Razafimanantsoa Nirisoa Dino, Randrianatoandro Fanirisoa, Ratianarison Judikael, Razafindrainibe Hervan Alexander ary Razafindrakoto Saminirina. Eo amin'ny taranja tolona dia telo ny solontena, Ralaivita Velositraka, Razafimahova Tinah ary Mioranirina Dina Tsilavina.